Wifi. Fandarana vokariny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Wifi. Renesinao amin'ny valina tsakafo ifanialina. Wifi. Latsinainy enina me ny fandarana ho izitsika iarabanantsika tompoko lasy tompoko vavy amin'izao anio ariva amin'izao ariva izao iarabana ihany koa ny Italia ny famoahana ny gazety Corriere de Madagascar miarabanao Frank Ramarson. Miarabanao Sinezy ary miarabako zao amin'ny Europeantsika amin'izao takarivo zao na ito toerana na eny ivelany zay mienotsika amin'ny internet. Anisan'ny zavansion faraparan'ny herinandro hatramin'ny tean'ity moa zany dia ny lafin'ny politika mahazo lazaina fa mahazo vahana Frank Ramarson aizaho aiza ny fanjakana tandalana tena tandalana marina vitsika manoloana n'izay trangany seho tato anatin'ny telo andro teo zay. Ny hitanao tsara zany fa nanomboka zany izy io tamin'le hoe ny fanamarinana sy nataon'ny corps électoral spécial hoe izy aby ro afaka candidat afaka milatsaka. Ny zavatra angatahana manko tamin'ireny dia ny hoe raha ny corps électoral spécial dia hoe mahaleo tena sy mahefa. Zany hoe olona ny overina zany fa mahana ny tsaikefa teo amin'ny lafiny hoe lalàna. Olona mahana maizy azy, olona andeha isotro ronono zany ireo dia tsy fantatsa na hoe zay ngamba ny motivation nomeny hoe mba tsara retraité azy dia ireny lisitra navokany. Zay zany voalohany ataontsika hoe fanamarina voalohany resitsika anatin'izay. Satria lasa fisavovory le izy. Zavatra tsotra angeny tokony natao dia le hoe fampiarana ny lalàna ho ianao tao. Raha niatra angeny lalàna dia tsy afaka nilatsaka na Andriamatoa Rajoelina na Ramatoa Laura Valomana na Andriamatoa Didier Ratsirika na ny Premier Ministre teo aloha na reo olona sasatsasany zay fantatra ihany koa fa mbola mahatakitra eo amin'ny fitsarana. So dia tokony jerena ihany aloha le hoe fampitoniana Frank Ramarson jerena ny lafiny politika fa tsy hoe lalàna no resahantsika fa za tsy miresaka hoe fampitoniana politika satria zavatra lasa prétexte fotsiny hidiran'ny hoe fanaovana io zany fanaovana politika ny ataontsika hoe fanaterahany CES ny ataontsika hoe ny andraikiny misy azy. Izao zany ianao zany zao dia vao manomboka le processus hoe filatsakofidina dia fantatrao zany zavatra hiteraka savovory io rehefa tonga tokoa ny hoe vokatry ny fifidiana satria tsy mahatokotsony na ny candidat na ny vahoaka malagasy hoe tena nandresy marina ranona satria tsy maintsy efa zao dia zao dia efa miresaka hoe osoka ny olona. Zay ho zavatra voalohany amin'le hoe tsy farana lalàna zany hoe tsy manome hevitra tsy manome avia zany ny momba an'ireo hoe candidat ohatrany hoe ny Flonty Tezamita moa dia milaza hoe raha ihany na Marc Ravalomana na ny vadiny zany hoe tsy fantako aloha fa zay hoe fomba fijeriny azy raha ara-baiboly. Raha ohatra moa zany Andriamatoa Clinton na filohan'ny République lasa ministre ny raharambain'ny Obama Hillary Clinton avy dia mbola hevitry Bill Clinton avy zany tonany raha ataontsika hoe ny politique étrangère any tany États-Unis. Zavatra zany manko le hoe ohatrany mampalahelo satria resaka mirefarefa amin'ny tany zavatra atao. Ohatra zany ihany koa nge ny amin'ny mouvance Ravalomana koa hoe nampodiny Ramatoa Laura Valomana satria marary ny reniny mba manontany ihany zany zao ny vahoaka hoe nanao moa zay ny reniny zao satria izy ny latsakofidina ary tsy nanajan'ny teniny koa zany. Ka eo amin'izay lafin'izay ve zany no hoe amboniny lalàna ve zay ny fanontaniana mipetra ambony lalàna koa zany Andriamatoa Didier Ratsirika zay fantatro tsara fa tsy manana résidence enimbolana dia navela ilatsaka nefa mifantatro zao ny potentialité eo amin'ny lafiny électorat fantatro tsara zao fa tsy zany no diny fa resaka ataontsika hoe dialogue malgré chaud malagasy hiditra amin'ny tetezamita bisy. Ka io zany no ataoko hoe tandalàna satria le fanakalozan-kevitra malgasy malagasy izy ny tsika teneny vato dia mandika lalàna ordonnancement juridique nke ny feuille de route nisy moko raiko to amin'ny radio Ravava reny teny hoe ny article 1 ao anatin'ny sorodalana ozy izy no nidiran'ny FFKM anao le dialogue malagasy ko naniny izy raha nilaza fotsiny ny FFKM tamin'ny roapisaika hoe ny hevitra zay voaka eo dia hoe aoka arzalava fa manara-dalàna ihany tsika fa tsy ravana ny feuille de route nefa nitehaka amin'ireo fikevitra no naseho an'ireo mpisaika amin'ny teny an'izay Monseigneur John Ramavelo
zay ataontsika hoe namaky ny fehinkevitra rehetra teo nilaza hoe rava ny feuille de route. Zay ny hevitry ny mpizaika. Ny hevitry ny mpizaika zay a fa dikan'izany fa tsy manara-dalàna koa zany le hevitry mpizaika. Ka io mantsy manjary mantsy fifangaroany zavatra amin'ity resaka médiation ataon'ny FFKM satria izaro ihany ny tena zay facilitateur. Marina zany tsara le ataontsika hoe le mampiresaka ny olona araka ny tenen'ny teny frantsay moa de hoe to lasa thérapie du groupe le izy. Zany hoe le olona zany manome an'izay na de eo ary misy technicien na misy association société civile mpanao politika nanakevitra hoe raha vaolo io teteza mita amin'izao fotoana zao dia tsy tokony monseigneur John Naranarivelo namaky ny fehinkevitra fa tokony nanendry commission naray manao rapport de io zany nataontsika nanjavona an'izay hevitra zay de tsy nisy le fifangaron-javatra ny FFKM zany ny tena manao ty zavatra ty satria raha tokony ho izy de tokony olona tsotra tao anatin'izay mpizaika zay no namaky an'izay ary kio ny hoe nanao ny ataontsika hoe famaranana le lanonana de tsy maninona raha ny président ny FFKM satria zany hoe izy zany hoe facilitateur zany zao manjary mazava ho azy fa nitsikera rehetra de ny FFKM sy nireo filompanjakana teo aloha ary ny zava-misy koa mantsy de hoe atao inona moa le tetezamita vaovao manibetsaka satria fifidianana aloha ny resana fifidianana mbola étape ray tsy misy constitution zany mato professeur Raphaël Bera ataontsika hoe socle le constitution kanefa kosa akety efa nisy ataontsika hoe karazana référendum tamin'ny 2010 ary io nolazain'ny filohan'ny HCC hoe io no mitondra an'le fifidiana marina fa betsaka ny tsy manaiky azy fa tokony orina am'le fifidiana élection présidentielle mipetraka ny institution zay misy sy fiverena ny tany-tandalàna retour à l'ordre constitutionnel zavatra ny dadava hatramin'ny voalohany hatramin'ny mars 2009 ary zay manko nitsiniko amin'ity fitonana teteza mihitsy ity fa raha tamin'izany izy nanaraka fotsiny le ordonnance 2009-01 le mars 2009 iny eo anatiny de minisina hoe fametrahana ny code électoral fametrahana code de la communication fametrahana lalam-panorena vaovao ary fifidiana avy eo zay ny asana mandritry ny 7 volana vala ambe folo volana fa tsy nanao an'izay ndray mato André Rajoelina sy ndray premier ministre teo aloha monjaro indefo efa tany amin'ny vondrona européenne izy de nisakana ny vondrona européenne ny volana jolay 24 ny zavatra misy de ny hoe tany amin'ny vondrona européenne ny SADC zay nandray an'le ataontsika hoe médiation taty amin'ny volana mars de fa niteny daholo reo hoe na ny américaine na ny frantsay nizany hoe ataovy de ny zao fifidiana fa dita mihitsy fa mifanjiranjirana am'izay no natao atrany tany volana juillet 2009 ary tany juillet 2009 de hita mihitsy fa olona ray no nanakana an'io de ndray matoa Robert Lala Ratsiraona tany Bruxelles théorie na vao nandeha am'izay ny accord Maputo nanomboka tamin'ny volana août ary zay manko tsara tsahivona ihany satria mitovy ihany les résolutions sasany amin'ny Maputo sy ty resana amin'ny FFKM ka io manko ny tsampiantsika malagasy mpanao politika les cultures fahaizana an'le ataontsika hoe manadiady politika satria tsy ampy le mari-pahaizana hoe andinika lalina sy zava-misy ka io zany no zavatra anakisaka io mbola tsara hoe reo zay makasitra ny FFKM mazava ho azy fa zany no misy eto tany sy mifanjakana eo zany zay makasitraka an'izay hoe tetezamita vaovao sy ny fifidiana zay atao ampatsevina momba ny FFKM magné de raha niforona izy tamin'ny ake 20 tany amin'ny congrès ny Tsirabe dia iaty tamin'ny aratsiraka ny siny FFKM satria tsy nisy mpanombotra teto satria mandata izy na pirenena nisy teto ary namka tamin'ny 86 izy de fa miprogramme ny fanonganana andriamatoa izy diratsiraka ny FFKM daholo nitondra ny conférence nationale teo anonganana ny didiratsiraka tonga ndray tamin'ny 2001 mbola zany ihany ny zava-nisy ary 2009 moa zany efa hita zany fa hoe par expérience tsy netsony ny acteur terre mihitsy hoe médiation nataon'ny FFKM fiasco de io zany fa nandray ny relais ny ONU ny Union africaine SADC de io tsika miteny io zany de hoe nisy ny fara étape maromaro encore Maputo Addis Abeba Pretoria Tino de feuille de route de io nanjary lasa hoe misy trano fifidiana antsika
nanjo moa ara-tantara indray zany zao no resako eto hoe nihititra indray zany ny FFKM maro io tsika no manontany tena hoe ny lehibe fiangonana ve agneran'ny Afrika amin'izao fotoana zao miditra amina crise ohatran'izao hoe manao médiation misy ny printemps arabe miditra ve ny fiangonana sa ny musulman tany Egypte tany Libye tany Tunisie nisy fanonganam-panjakana tany Mali tsy niditra ny fiangonana nisy ny fanonganam-panjakana tany Guinée tany Mauritanie ary koa tany Niger le sotoavina mety hoe nametrahana ny FFKM zao ny tena nikono fotsiny hoe ny mpitondra fivavahana ka tamin'ny teo aloha ka tamin'ny reny hoe totsika hoe 82 any Amérique niady tamin'ny apartheid monseigneur Desmond Tutu Amérique latine niady tamin'ny dictature tamin'izany sina mbola nisy bloc roa est et ouest fa ty moa zany ny recours tamin'izany rehefa tsy misy le mpanohitra dia ny fiangonana tsony ka izay ny mahagaga amin'izao fotoana izao zany hoe ny résolution zay avoka rehetra résolution politique daholo zany hoe tsabaka amin'ny affaire politique zany na vely tsabaka zany ny tosika hoe ny fiangonana ary zay natokanao le fifangaron-javatra tsy tokony monseigneur John Ranarvelo namaky ny fekevitra fa zay mahatonga savovoro zao dia nanomboka tamin'ny omaly zany zao dia mandeha dolo monsieur nakaizany premier ministre Belgique manaiky an'io ve zany filoha antitésamite hoe mizara roa ndray zany ny malagasy zao reo zay pomba fifidany reo zay momba antitésamite ka zay natokanao hoe le légitimité mihitsy no potika andray am'izao fotoana zao satria tsy misy cohésion le vahoaka malagasy dia ao anatin'izay rehetra zay Franck Ramarson na izao hoe zay ny au niveau ny sadek sy ny fianakaviam-be raisam-pirenena za zao dia manana mihitsy zany zao satria raha fantatrao fa hoe fanampiana avy any amin'ny velany mahatonga ny sy ny fifidianana eto fanampiana avy any velany fa nisy amory fanaovanao antitésamite feuille de route no manampy ara-social économique na efa nanomboka nanao audit ny banque mondiale sy ny fo sy ny Union européenne fa azadino nge fa ny vola zay alefa mankaty Madagasikara am'ireo ataontsika hoe fanampiana da avy any amin'ny vahoaka zay misy azy any ataon'ireo firenena hoe nanome volantsika eo moa zany no iantoka eo alohan'ny vahoaka zay adidina hoe manontany zany hoe zay mba fa manampy anareo ihany amin'leo anaovana fifidiana manampy anareo ihany mba anarana ny toekarenareo nefa naova maralagasy zao nataonareo ka dia ajanona lo io fa ho hitatsika io rahapisy zay zao négociation vaovao tsy maintsy atao vaovao ndray zany satria matoy izy zany miziriziry zany ny sadek matoy miziriziry zany zao communauté roa ho hitatsika zany amin'ny larabri valome zao misy kabary tsy maintsy ataony représentant ny firenena européenne eto satria journée de l'Europe ho hitao zay lazainy satria fantatry izy fa tsy faly mihitsy voalohany aloha amin'le natao momba n'le CES ary faharoa an'ity ataontsika hoe médiation malagasy ny FFKM tsy hoe le momba n'le médiation tsy mahafaly azy fa le fekevitra no raisina hoe fekevitra raha vao ny feuille de route dia ohatrany hoe manao tsinitsinina ny zareo koa zany fa tsy zatsiko za koa tsy niteny hoe marina ny azy tsika tsy maintsy teny hoe tsika samy malagasy ihany no mahavita azy ka eo le nombrilisme tsika malagasy hoe ekenao zao zay médiation lazaina hoe reto avy ny fekevitra atao zavatra tsy efa tany amin'ny Maputonga ireny tany Addis Abeba tany amin'ny 80 zay rehefa nisy ohatr'izay am'ireny fa tamin'ity hoe tsy nakeny ity satria eo malagasy ngamba tsy tia afrikana dia hoe tsy ekena tamin'ny Addis Abeba fa zany zao ekena reo zany zao le tsy tia afrikana reo le mivorota amin'ny FFKM reo any betsaka fa anisany nampahazoana ny teny vato ny FFKM moa zany ke Franck Ramarson le fihetsiky ny mpitsara tato amin'ny CS sy ny filatsako fidiny Andry Rajoelina vao mainka nahazaina zareo tamin'iny karazany hoe tsy fanaran-dalàna nga raha izay no zalazana azy marina zay fa le fihetsiky mpitsara raha mahita anao fa le olona anaty le fitsarana olona anaty carte mouvance atao mipetsaka zany tsy teniny anarany reo zany fantatry dolo izy rolo reo faharoa misy fihetsiky Andriamatonga Andry Rajoelina fihetsiky Andriamatonga Marc Ravaloman hoe nandefa ny vadiny fihetsiky Andriamatonga Didier Ratsiraka zay da mihitsy zany fa hoe reo olona sy professeur Jacques moa fa niteny izy fa izy hoe mila le médiation malagasy atao ny constitution sy ny namany hita mihitsy zany fa reo dinosaure politique misy ny tsy mila fampandrosoana eto Madagasikara ary zay nataoko hoe ty hoe matoy be candidat be zany manakevitra hoe ary hoe hoe anova n'ity firenena ity ary fanana masino dia aloha zay efa mahana programme aloha malagasy safidy amin'le hoe olom-baovao zay tokony hitona ny tany sy ny fatsakana
fa hitangeny expérience teo zany atsamin'ny androany fa betsaka ny lesoko nomboka tamin'ny 72 zany betsaka ny lesoko betsaka ny zavatra tsy nety ary betsaka ny fanampitehana ny toekaritsika fa mba nisy ihany mba nanatena ao anatin'ny résolution misy résolution ara-toekarena sy ara-sosialy nalan'ny Madagasikara natao fahantrano raha misy ary le tetezamita vaovao tsy nisy zany fa resaka politika fotsiny rano fotsiny tao ary zany no toko hoe mezaka tsy ny kely amin'ny FFKM momba an'izay fa eo amin'le fitohizany zay fitantanana ny tetezamita zay Frank Ramason raha iroso amin'ny fifidianantsika tokony ametra-pialana farafatarany 420 meny tondra indrindra ny zavatra anankiray aloha sinezy de zao na misy ny fifidianana na tsy misy ny fifidianana de mijanona am'izao mijanona am'izay hiteo am'le conférence sommet le 4 chefs de mouvance hiteo zany tena hoe fanapakevitra asa mbola misy ny 22 mai sur 20 c'est-à-dire ny FFKM tapitra ny 24 mai transition d'Andriamatoa Andry Rajoelina tsy filotsony izy zany raha ohatra zany mampiarina ny lalàna raha ohatra nampiarina ny lalàna satria mbola matahotra ihany betsaka hoe tsy mety sisy zany hoe de Andriamatoa Belgique zany sy Andriamatoa membre kotoa velo nitondra ny tany sy ny fanjakana plein pouvoir Andriamatoa Dola efa fantatra ihany fa latsako fidina dia mety mahafinaritra amin'ny kasikasy politika sasany zany fa zay aloha ny zava-misy ary enao tsy ataontsika hoe tompony mafy fa raha am'izao soritra jeritsika zao de mbola mety any zavatra anderapitso ary zay mahatonga ny olona mbola mana nisy ny directoire militaire eto ia soranao Frank Ramason teto amin'ny fandarany tamin'ny tendroany ty ary sotranao sinezy am'izao koa miteny ninatsika androany mandrapitafa amin'ny fotoanantsika manaraka indray ary tompoko lasy tompoko vavy fandarana vokariny sampany fampahalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92 renesinao amin'ny valolatsakafo efa ny alina